Coucou les loulous, tu gâches déjà dans une page. Aime le regard, ça me sert à tirer chaque manarak. Ah, je connais pas ta piste, une page. Les anoum qui iraient ça comme au bani, les là y en quoi ici ya. Attends, dans une page, j'attends volo un man, c'est un des na tout cana one veva. Faut se dire page, tu vas t'attirer une neva. Tu me rends quoi abonné les là. De où y avait un d'où les ça un argent mobile les là. C'est un yan quoi mobile veva, c'est yan quoi man d'afchan faire un bonna. Si misy fianana tsara kely mihitsy raha tsy misy ny lahy sy ny vavy. Raha ny anio dia iresaka momba ny ara-tsaina aloha isika. Ny antony dia tsotra, tao anatin'ny andro vitsivitsy izay a dia entsika hoe nisy mpitandro ny filaminana anankiroa ny tifitena. Teo ihany koa omaly zao ny fanena tamina tovolahy anankiray izay a dia nitantarainy fiainany a dia henoko sy tsapako mihitsy ao anatina famozapo lalina izy nefa tsy hitan'izay hitarainana. Mangany fotsiny moa izany mesazy alefandreo lehilahy raim-pianakaviana tanora sy sisa ao anatin'ny afatra miafinao a dia hoy aho hoe andao resahana ny momba an'izay fahasalamana ara-tsain'ny lehilahy izay satria raha ny fiarahamonina no andrasana iresaka an'izay a dia tsy misy ozy izy satria fady izany tokana ihany ny zavatra iandrasan'ny fiarahamonina amin'ny lehilahy dia ny fampisehoana an'izay hoe mahalehilahy azy izay hoe mahery sy matanjaka foana izy a ninininina zavatra mitranga eo. Teniko matetika ato anatin'ny pejy izy ity hoe mavesatra be ny pression apetraka ny fiarahamonina eo atsoriky ny vehivavy kanefa dia mavesatra be ihany koa ny pression apetraka ny fiarahamonina eo atsoriky ny lehilahy satria dia ny fiarahamonina mihitsy no misafidy hoe iza amin'ireto karazana fihetse-po ireto a no afaka tsapana lehilahy ohatra hoe atezerana lehilahy mihitsy izany fa sanatria hoe alahelo indrindra moa fa hoe tonga hatrany amin'ny ranomaso a de tsy lehilahy mihitsy izany satria tsy mitomany fa komando efa hatramin'ny mbola kely izany a no tratran'izay pression izay le zazalahikely a dia lasa kobonina ao anatiny ao daholo ny fihetse-pony rehetra satria tsy afaka aseho an'ilay izy rehefa tonga nefa ny fotoana anankiray a ka mipoaka izy io a dia mety ho tonga hatrany amina zava-doza mihitsy fa taloha no farany eto ambonin'ny tany dia ny lehilahy no betsaka indrindra mamony tena raha oharina vehivavy raha ny any la frantsa zao dia 57% ny mamony tena dia lehilahy avokoa 50% a no vehivavy lehilahy ihany koa no maty tanora raha oharina amin'ny vehivavy iverenantsika amin'izay ary le resaka hoe fitezana teo hoe vao kely a ataontsika hoe heritaona sy tapany roa taona menjera ohatra dia tratran'izay hoe tsy mitomany fa bandikely a mino ve ianao fa raha segondra tao arinany ianao le ny tena hoe tsy mitomany fa bandikely iny a dia tena hoe tsy te hitomany izy fa azony fotsiny le zavatra tianao tenenina dia kobonina ao anatiny le izy manomboka eo izany le izy tonga ihany koa ataontsika hoe roa taona sy tapany hatramin'ny efa taona any dia mandalo amin'le hoe famorana tsy maintsy hoe marary sy maratra aloha izany izay hoe tena tafiditra ao anatin'ilay hoe fianakavim-behan'ny lehilahy dia tsapany ihany koa izany rehefa miakatrakatra ihany koa ny taona tonga any amin'ny adolatsenty dia betsaka ny fihetsika endrasan'ny fiarahamonina amin'izany hoe bandikely izany madiditra jilambodikely a kôtikôty sipa sy ny sisa raha vao tsy tafiditra ao anatin'izay dia efa voahilika indray koa izany hoe sarimbavy sy ny sisa dia raha tena hoe tsy toetranao mihitsy ilay izy dia tsy maintsy mamboly toetra hafa izany a mba anakomana an'izany rehetrarehetra izany a dia mbola kobonina ao anaty any izany hoe vao mainka mitombo ny taona vao mainka mitombo izay pression a eo amin'ny fiainana izay indrindra moa izany fa rehefa hoe tonga ao anatin'ny fanabadianao a dia fijerin'ny fiarahamonina dia menjady any aminao daholo ny zavatra rehetra rehefa mijery ihany koa tsika ohatra hoe aty anatin'ny tambazotra indray asitsika ohatra mihitsy ilay izy misy publication hoe misy lehilahy a tratra ny herisetra rabatana ataona vehivavy ohatra hoe finoan'ny vadiny izy izany minoana anareo fa ny 50 isanjato ny commentaire sy ny réaction ao a dia manadroadro manambany mandatsy an'la lehilahy avokoa hoe elahy ve lesy dia manaiky hatao an'izany resim-bavy ohatran'izao vao mainka simba sainy vao mainka herisetra ratsaina indray ilay izy indrindra moa izany fa fanolanana no nahazo an'la lehilahy dia efa reo daholo indray indrindrindrindra ny lehilahy miteny izay koa ary mba teo aolana tsy mendrika ilana fitaovam-pananany lahy raha mitaraina hoe anaovana vehivavy firaisana ranofa sy ny sisa sy ny sisa izany hoe tsy afaka mitaraina ihany koa ny lehilahy na ampiakama koa ary izany hitantsika tsy de mifampitantara problème izany hoe mpandiakama anankiroa izay mahatonga ny hoe lehilahy ihany koa ny tena hoe betsaka tafiditra ao anatina fiakinan-doha miankin-doha amin'ny alkôla miankin-doha amin'ny zava-mahadomelona sy ny sisa sy ny sisa mieritreritra izy hoe iny le afaka an'izay hoe ratra-po a sy le karazana famoza-po ireny nefany a manafisafiny eo ambony fotsiny iny fa ratra mbola ao foana dia vao mai izy izany mitombo foana rehefa sanatriany izany a ka tsy sitrana ihany koa ohatran'izay ihany koa rehefa resaka aretina tsy mba mitaraina mihitsy ny lehilahy raha tsy tena efa hoe grave be a le aretina dia indraindray mety ho tonga hatrany amin'ny fahafatesana mihitsy moa ilay izy a na ohatran'izany
izany hoe tiako tenena amin'ity video ity fa lasa lava vely zavatra resaka amintsika, dia tokana ihany hoe ny fitaizana. Efa andresaka momba an'izay hoe fitaizana zazalahy sy zazavavy izay, izay mitovy ihany aminahako ilay izy, dia afaka jerevantsika atao anatin'ny pejy. Fa amin'ny hamakivankony dia toy izao ilay izy hoe tokony ataontsika mitovy ilay izy, satria efa hitantsika izany izao hoe inona ny lesoka amin'izay fitaizana izay. Tratrai ny vehivavy tsy mahavita tena, tsy mahay manolo pneu, tsy mahay manolo ampola, tsy mahay ohatran'izany a. Ataontsika ilay côté pratika. Dia ny lehilahy indray koa nefany a dia kobonina ao anatin'ilay izy, dia miteraka an'izay famozam-po, fahaketrehana, depression sy ny sisa sy ny sisa izay. Izany hoe tokony atao mitovy mihitsy a ny fomba fitaizana ny lahy sy ny vavy, hoe samy resahana ny zavatra rehetra mitranga ny fiainana ilana ny vavy ao an-tokantranonao, indrindraindrindra moa izany fa ny zanakitsika. Farany tena farany afaka manantona olona ihany koa ianao lehilahy mijery ny video io, raha sanatrian'izany hoe manana olana ianao afaka miresaka aminahy ianao any anaty message privé any a. Afaka ihany koa ianao atoroko olona, tsy adala akory ny olona manantona an'ireny psikologa ireny a, fa olona mba te ho sitrana ihany koa, dia mba te hanana fiainana tsara kely. Dia izay ndresadresakitsika androany, mbola betsaka tiako resahana momba an'izay fa nataoko mivaingana indray mandeha aloha ilay izy, fa manjary lasa ela betsika miresadresaka eto. Misaotrantsika rehetra foana manaraka ny video a, dia alefa sao anaty commentaire ny zavatra rehetra tianao resahana momba izay zavatra resahantsika androany, indrindrindrindra moa fa lehilahy ianao dia vonona ny ainao anao. Soma tsara mihitsy a, izay fa bisoa ampiresaka indray a. Bay bay.